Manoloana ny fanambarana etsero izay manakina ny Advance Cargo Declaration ny ACD dia laza ny ministry ny industrie sy ny fampandrosoana ny sehatra tsy miankina fa tokony hojerena aloha ny fifampiresahana misy eo amin'ny sehatra tsy miankina amin'ny herinandro ambony io no heverina isin'izay fifampiresahana izay eo amin'ny sehatra tsy miankina sy ny fanjakana zany aorinan'izay ho hita indray ny atao hoy ny ministra. Napetraka andriamatoa filoham-pirenena herinadronary mapanina ny atao hoe DPP na hoe dialogue public privé. Inona ny anton'izany? Ijerena indrindrandrindra reny sujet izay hita hoe manahirana. Anisan'izany jerentsika teo resaka remboursement de TVA, jerentsika reny resaka olana resaka fiscalité reny, jerentsika reny resaka corruption reny. Ao anatin'ny sujet thème ny DPP zany rehetra zany. Fa ny tiako tenenina maninona moa tsika? Miresakatsy nefa efa ao anatin'ny thème ary efa misy dialogue ene iarahan'ny privé sy ny public zay tsy azoko. Allo andeha io fa tsy hoe miresaka ny ary tsy mety zany satria zay nametrahana an'io par décret présidentiel ary mbola mitohy hatramin'izao zany rakontra zany. Mbola misy fionana amin'ny herinandro avy magaga fotsiny hoe miresaka ny atsy miresaka amiko angamba tsy dia tokony mety loatra fa aloha hitantsika ny suite le rencontre hitantsika eo ny valiny hoe nanahoana le izy zay le izy alohantsika mba tena hoe ahoana moa itenenako an'izany mba tena ho matotra azonao am'le izy hoe inona ny tokony hitondrantsika an'le izy fa tsy hoe aza anisan'ny hoe président ny comité pilotage ary mijery an'izany zay mivory zay ary hatramin'izao mbola mandeha zany rencontre zany le izy raha mbola tsy teraka akory dia efa mitenitsika hoe zao io kambany io na zany tsika mbola eo ampitsaboana mbola eo mpanaovana ny zavatra rehetra.